Andiam-beva valo amby roapolo no saika iondrana antsokosoko ho any Arabia Saoudite avy ao Mahajanga, saingy voasaka ny mpitandro filaminana. 7 amby 7 taona androany ny amiraly Ratsiraka no araraotany ny fetin'ny androany nanaovana antsoavy ho amin'ny fampiavanana indray. Fety makotroka farany atao rano nambarany. Tontolon'ny fizahantany mandresy lahatra ny frantsay isafidy an'i Madagasikara ho toeram-pizahantany sy ialana sasatra ny ofisy pirenen'ny fizahantany mandritra ny salon international du tourisme atao an'i Frantsa nanomboka ho maly. Any ivelany mandravarava ny tifon an'i Philippine, super tifon mihitsy no iantsonny mpamantatra ny toetrandro azy. Ity ny tifon lehibe indrindra hatramin'izay nandalo ny vondronosy Philippine. Falo mitsidika ny tokantranontsika mpijery izay amin'izao alin'ny sabotsy izao tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao no manasantsika mpananjana anaraka ny antsipiriany izany hatramin'ny farany. Mialohan'ny idirantsika amin'ireo vaovao nentana tamintsika tao anatin'ny lohateny dia hiditra amin'ny resaka toetrandro isika nilatsaka ihany ny orana teto andrenivohitra rehefa niaina tao anatin'ny hafanana mahatratra hatramin'ny 30 degre ny mponina Antananarivo tao anatin'ny herinandro maro izao. Nisy tsy hataingan'ny fanombohan'ny orana ny hariva teo tokony tamin'ny enoro saingy ny antombo ny firotsahana izany amin'izao alina izao. Everina fa efa nandray ny fepetra mifandraika amin'izay firotsahan'ny orana izay ireo tompona raikitra samihafa fa indrindra ihany koa ireo mponina izay miaina amin'ny faritra iva eto andrenivohitra. Eo amin'ny lafin'ny politika omaly no navoakan'ny voamiera-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana ho amin'ny tetezamitana ny senita ny vokatra vonjimaika manerana nosy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany izay natao ny 5 amby 20 oktobra lasa teo. Tsy niova tamin'ny vokatra indrindra ny filaharan'ny roa voalohany efa nampafantarin'ny senita taorian'ny datin'ny fandatsam-bato izany. Fiodinana voalohany fifidianana filohan'ny repoblika izay nambara fa fandresena ny demokrasia fanadiadiana. Ambohim-pionan'ny tompona andraikitry ny firenena sy ny vahiny ary ireo kandida ny tetsy alarobia omaly ny fampitaonany rehetra anatika ny famoahana ny vokatra vonjimaika nasionaly 5/5/2018 ny mpifidy no voasoratra anarana natratra 5/5/2018 kosa ny salapavitrihiny nambara fa nanafaingana ny fahazoana ny vokatra ny fampiasana fitaovana mandika ny taratasim-pifidianana avy amin'ny SRMV naneo ny hafaliany na havitana ny fiodinana voalohany ny filohan'ny senite. Fandreseny demokrasia sy ny fihavanana malagasy noho ny arahany rehetra nahita koa dia mampirehare antsika mpifidy malagasy eo anatrehan'izao tontolo izao izany izay miaina sy nanatry maso ny fizotriny ny fifidianana iny tamin'ny alalan'ireo mpanaramaso vahiny maro dia maro tonga teto amintsika. Ny kandida Jean-Louis Robinson noho izay no voalohany tamin'iny fifidianana fiodinana voalohany iny 5/10/100 faharoa ny kandida Era Jonarmampianina 5/13/100 ireo kandida telo hafa aorian'izy ireo Ajo Andriana Anarivelo 5/15/100 Ratsiraka Roland 5/100 ary Albert Camille Vital 5/15/100 ny fanehokevitry iretsy roa voalohany taorian'ny fampafantarana ny vokatra vonjimaika omaly. Tsy fahavalo hoe Rajaonarimampianina fa mpifaninana ko mirary soa azy aho raha izy no antefan'ny safidiny mpifidy. Ho hita eo tanory hoe Rajaonarimampianina noho izany manana nitrakefa bebe kokoa ny tenako. Vonina sady a niatrika ny fiodinana faharoa tsy misalasala mihitsy fa dia vonina amin'izany. Misaotra ny vahoaka malagasy a zay navitrika mihitsy a tamin'ny fifidianana teo a satria hita amin'ilay tany teo moa zany a efa ombin'ny polisianjato ny fidy a ary mbola miantso ny vahoaka malagasy keo a mbola anoy zany fahafitrihany zany a amin'ny fiodinana faharoa. Marina fa tsy manana fahefana anova na anafoana amin'ny ampahany na manontolo ny vokam-pifidianana ny senite andrasana noho izay ny fanapaha-kevitry ny CES.
isan'ny vokatra tena nandrasan'ny mponina tokoa raha iny vokatra vonjimaika navoakan'ny senita omaliny takana hoana nefa ny fanehokevitra izy ireo manoloana izay vokatra vonjimaika izay ary inona ny tena hevitra izy ireo amin'ny fitohizan'ny fifidianana mampiona ravalisaona sy ivjanela nalao ny fanatadiana momba izay na dia mbola vonjimaika aza matoam-baovao nitazona anisan'ny olom-pirenena anisan'ireo fototry ny adihevitra teny amin'ny fiarahamonina ny vokam-pifidianana voakan'ny senita omaly ka amiko zany zaza manokana safidy bahoaka ireny oka ireny mba tsisy olana ary ajaina efa reny zany aloha voalaza de lareny zay any amin'ny desentory ndray i zany tsy normal raha ny fahitana azy aloha satria be diabe ny tsy fidy koefa iny no izy iny moko atao ahoana taofa de efa reny zany nitranga de efa miaritra fotsiny aloha fa zay no teny vahoaka eny ambohida indray manomboka androany ny masoan'izy ireo mangarahra sy fahadiovana nao andrasan'izy ireo amin'ireo mpitsarany fifidianana mandrafitra ny fitsarana manokana ho an'ny fifidianana na ny ces ny madio zany ny fifidianana e zay nga manerasany vahoaka satria efa ela loatra zay nanany zay amin'ity zany zay mihitsy nyraha za aloha ny antanety zay hoe tokony adio zany valy fifidianana jean louis robinson ery rajionar mampianina ho an'ny maro tombanana mbola afana kokoa ny fiodinana faharoa ny fiodinana faharoa zay efa antsainy rehetra manomboka izao dia mitodika eny amin'ny fitsarana ambony fitsarana manokana misanana ny fifidianana na ny ces indray ny sainy rehetra momba izay vokam-pifidianana izay dimambifoloandro raha ny lalàna no amoany ty rafitra ity ny vokatra ofisialy vokatra izay mety iova arak'ireo fitarainana voarainy ty rafitra ity fanadiadiana efatra amin'nyzato hatramin'ny omaly ireo fitarainana momba ny tsy fetezana tamin'ny fifidianana teo tonga etsy amin'ny ces eo ampandiniena izany nanomboka androany ny mpikambana ao aminy misy ny fitarainana napetraka tanana atao anaty pli avy amin'ny taratasy mpifidianana samihafa avy amin'ny kandida olotsotra délégué sy ny sisa izy ireo efatra amin'nyzato fotsiny le rekety dia misy mangataka disqualification dia misy mangataka confrontation misy mangataka annulation bureau de vote avy any amin'ny délégué dia misy avy amin'ny olotsotra zany avy amin'ny fandiniana ireo fitarainana ireo no andraisana didy momba ny vokam-pifidianana ofisialy avoakan'ny ces mety izy fiovana araka izay ny vokatra ho ny filohany omaly raha oviana ary ny vokatra ofisialy ao anatin'ny code électoral 15 jours après ny any senit zany dia zay dia manomboka rapidy zany dia manisa 15 jours zany dia any amin'ny 22-23 novembre any ny fahefana manova manafoana amin'ny ampahana manontolo no mampiavaka ny ces amin'ny senite manoloana ny fifidianana fa isan'ny ifantohan'ny adihevitry ny be siny marany koa amin'izao fotoana taoariny ny fivoan'ny vokatra vonjimaika avy amin'ny senita omaliny ny fiatrehana ny fiodinana faharoa izay hotanterahina ny 20 desambra ho avy izao ny momba ny fiombonan'ny kandida tafakatra amin'ireo kandida ambiny no iompana ny adihevitra na ny resaka samihafa izay mandeha takiny ahoana nefa no tena hevitra ireo voankasika izay mivantana misy ny alliance na fiombonana amin'ny fiodinana faharoa iseho amin'ny endrika ahoana nefa nanamafy izay ireo kandida roa ifampitana amin'ny 20 desambra izao sy ireo kandida amby ny momba izay fiombonana izay saingy malina amin'ny fanehokevitra ny kandida ery rajionary mampianina nilaza ny mbola andinika tsara ny vokatra jean louis robinson kosa misokatra saingy ny teny fa tsy anjara no milaza izay iaraasa aminy vokatra ofisialy isika kanefany a ny pakady a dia ny andraisena ary misy mipakady a ary dia vonina ny faninina tanteraka mba ho tonga mifandraisena mifampiresahana efa misy fa aloha zareo zay manohana ny razan'izany fa tsy nateraka isian'ny mpimaso bebe kokoa ireo kandidata fititra anatin'ny dimy voalohany ny kandida larana fahatelo ohatra dia manipika fa efa nisy fifampidiniana hoany aloha zao nyvaky ny valim-pifidianana vonjimaika dia mbola andinika an'izay ny malagasy miaramiainga dia ho itony toy e efa nisy tamin'ireo kandidara reo efa nanantona ny mmm efa nanantona daholo ny kandida rehetrarehetra fifampidiniana fifanatonana tsy ananana endrika mazava hatreto
malaina ny manome fanazavana misimisy kokoa ny rehetra, ny sasany sady mifanatona no mieritreritra ny fifidianana solomavim-bahoaka ihany koa. Mbola tsy ambaratelo zany aloha tiako tenena fotsiny hoe laharam-pahamena amin'ny malagasy tonga saina dia mba ahafahan'ny hevitry ny amin'ny TS mahazo fandresena. Zay ny laharam-pahamena, zany hoe ao misy solombavam-bahoaka maro milatsoko fidiana. Ifandrohitana amin'ny 20 desambra noho izay ny ampahambato tsy nandeha tany amin'ireo kandidata fiditra roa voalohany. Fa mandra-piandry ny vokatra ofisialy avy amin'ny CES dia efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny fampielezan-kevitra ihany koa amin'izao fotoana ireo kandida ho amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Samy manana ny paikadin'ny tsirairay, samy mahita izay tokony harenina amin'ny faritra misy azy ihany koa. Kandida iray miomana ho amin'izany fifidianana solombavam-bahoaka izany no entina amintsika tao anatin'ity fanendaziana ity. Eto amin'ny fokontany Ankazomanga, nahitana tranga maro tamin'ireo mpividy sy voasoratra anatin'ilay fifidianana. Misy ny fepetrany raisiny eto mba hampidirana ny anaran'ireo rehetra vao isa kanefa tsy tafiditra anatin'ny lisitra, ahafahan'izy ireo mifidy amin'ny fiodinana faharoa. Nomena 3 andro ireo mpifidy anatonan'ny fokontany amin'izany dia ny alatsina 12 novambra ka hatramin'ny 3 novambra. Nitsidika azy ireo teto ny kandida solombavam-bahoaka Rahery Sovilolona Victorine. Tanjona ny ankahery reto tompony andraikitra ny fokontany reto. Dia tokony hoe voaraka tsara arak'izay zany ilay izy. Dia le nareo eny amin'ny faritra ve zany efa be dia be ny hoe mijery. Efa vony ny tiren'ny mpianakaviany ity hiatrika ny fifidianana solombavam-bahoaka. Nanangana foibe isam-pokontany izy ity ny eto Ankazomanga. Toerana tsy lavitra ny vahoaka noho ny safidiny. Le lisitra tsy ara-dalàna zany hoe nisy olona tsy tafiditra tao sy ny karazany a, dia nisy moa ny nifampitana vaovao tamin'ny tele sy ny radio a, dia miezaka zany zany jery an'le hoe lisy fifidianana hoe atraiza le lisitra sy ny karazany zany nijery an'izay zany ny tenako. Dia anentana an'le olona indray zany a amin'le hijery an'io lisitra io, dia anentana an'io olona hifidy satria ny fifidianana zava-dehibe. Ny vovonana miaraka amin'ny prezidant Andry Rajoelina no nanolotra ny Rahely Sovilolona Victorine irotsaka ao amin'ny boribory tamin'ny fahenina ifaninana amin'ireo kandida 30 hafa namany amin'ny fokontany 30. Ny fifidianana solombavam-bahoaka moa izay ho tanterahana ny 20 desambra ho avy izao ihany koa miaraka amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa. Isan'ny voakina tao anatin'ny fifidianana nitanterahana ny 15 oktobra lasa teo ny mahakasika ny lisim-pifidianana amin'ny fiodinana faharoa io isan'ny ezaka ny fampidiran'ireo anaran'ireo mpifidy izay latsaka tao anatin'izany lisim-pifidianana izany. Fanatsarana no isy fa tsy fandiniana indray ny lisim-pifidianana Dianan izay nasiana resaka nandeha samihafa ho an'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tompony andraikitra amin'ny fanapaha-kevin'ny senita. Fanadiadiana. Raha ny antotanisa manodidina ny roa tapitrisa no tsy afaka naneho ny safidy ny 15 oktobra teo satria tsy hita anaty lisim-pifidianana saingy nanaovana fanitsana. Isan'ny andraikitra miandry ny tompony andraikitra mikarakara ny fifidianana noho izay ny fampidirana azy ireo ho amin'ny lisitra. Inonareo ny teny nambaran'ny senite? Izy ireo no mahefa sy mandray fanapaha-kevitra ary dia tsy maintsy arahana araka izay ny teny avoakan'ny senite. Ny filohan'ny senite efa nilaza fa tsy isy fandinihana indray ny lisim-pifidianana na revision no ny aterenin'ny fotoana. Ny fianakaviam-be iraisam-pirenena nanipika tamin'ny tatitra samihafa nataon'izy ireo taorian'ny 15 oktobra teo fa nisy ny tsy fahalavorariana ny lisitra. Tahaka ny ahoana noho izay ny fahitan'izy ireo ny dingana atao momba io lisim-pifidianana io. Ny fampidirana ao anatin'ny lisitra ny fidy ireo mpifidy voaisa nandritra ny vanim-potoana voatondro anisanany mpifidy. Ankoatra ny fizarana karaha-pifidianana izay mbola tsy ho ampelatanan'ny tompony, ny fanofanana ireo tompony andraikitry ny birao fandatsaham-bato efa nahazo toromarika momba io lisim-pifidianana io ny CED 5/100 hiatrehana ny fiodinana faharoa. Fampiavanana no araraotin'ny amiraly Didier Ratsiraka ny fankalazana ny tsingeritaona nahaterahany androany nanaovana antsoavy ho amin'izany. Ity filoham-pirenena teo aloha ity izay feno 7/70 ny 4 novambra lasa teo nankalazaina tetsy ilafy kosa izay tsingeritaona nahaterahany izay fankalazana makotrika farany ny natao androany raha ny filazan'ny fanadiadiana. Ah!
fianakaviana akaiky, mpiaradia tsy mahafoy, tapaka sy namana, mpanao politika, fa indrindra ny mpikatro karema, ireo no ny fanome fotoana teto lafy androany, niara-nankalaza tamin'ny ankohonana Ratsiraka ny tsingeritaona fa 70 nahaterahany amiraly Didier Ratsiraka. Fankalazana farany, tsy niovana rain revolisiona sosialisma malagasy. Fifaliana ho azy atrany, ny manao fampisehoana kely ho an'ny olona miaino azy, teto ny vahiny amin'ity fety ity. Bon dia, buenos dias, ampeka amin'izay. Mbola misy nyata, namaste. Ray aman-dreny, noararaotin'ny amiraly Didier Ratsiraka ity fety fankalazana ny tsingeritaona nahaterahany ity hiantsoana ho amin'ny fampiavana pirenena. Fampiavanana izay iray amin'ireo teboka tsy afaka ambavany hatramin'ny taona 2020. Mangataka amintsika mianakavy aho amin'izao fahafito amin'ny 70 izao mba atsiaro teny isika mianakavy fa samy malagasy ireo, gasy nyny, gasy baba, ndreo tsy mifankatia, ndreo tsy mpigavana, zany mba afaka ampenako. Tanora zanaka, fatra-panaja ny zokiray aman-dreny, tazana tety lafy ihany koa ny filohan'ny teteza Mita Andry Rajoel, nanome voninahitra izany lanonam-pankalazana ny tsingeritaona nahaterahany amiraly izany. Mbola amin'izay resaka fankalazana ny tsingeritaona nahaterahany izay ihany, feno 5/5 taona rahampitso ny antoko aka FM. Antoko izay isan'ireo zokiny indrindra teto amintsika ihany koa, saingy mbola mijoro hatramin'izao tsingeritaona izay nomariana androany tetsy amin'ny foibeny tetsy Andravoahangy ambony. Naneho ny heviny manoloana ny fivoaran'ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana, ny avy amin'ity antoko ity, nandritra izay fankalazana izay mampiona Ravalosoanina sy Yves Janel ny tena toerana. Lanonana tsotsotra fankalazana ny tsingeritaona 5/5 ny aka FM na antokon'ny kongresin'ny fahaleovanteny Madagasikara, niarahana tamin'ireo mpikambana ary ireo tapaka sy naman'ny antoko. Dimbiasy ny aka FM daholo zany, na ny fitondrana ny repoblika voalohany, fitondrana ny repoblika faharoa, ny repoblika fahatelo tapany voalohany sy faharoa ary fahatelo, dia zao ndray zany tsika miditra amin'ny repoblika fahaefatra. Dia heveri ny aka FM ary zany fa izy mba anisan'ny antoko ohatranay indrindra ka afaka ny tety namakivaky ny tantarany Madagasikara. Tsy miampy tena no ho hany antoko manana marina nefa izy, na koa hoe antoko tsy manana ny tsiny. Fankalazana tsy azo lalovany ity androany ity ho an'ny antoko, ambaran'izy ireo fa mila amboarina ry ahitsy ny fanaovana politika eto Madagasikara mba hiverenan'ny fitokisan'ny vahoaka amin'ny mpanao politika sy hametrahana ny atao hoe politika mpampandrosoana. Apetraky ny antoko fotikevitra ijoroany ny fametrahana ny Madagasikara ho tanjona iraisan'ny malagasy. Nilaza ny heviny manoloana ny toetra ragoavana lalovan'ny firenena ihany koa izy ireo dia ny fifidianana. Na maro aza ny lesoka, dingana efa vita ary tsy tokony hiverenana intsony ny fifidianana natao iny ho azy ireo. Tsy mety le fomba fiasa ny milaza hoe omena ny senita ny fanisam-bahoaka sy ny fizarana ny karapisidianana, satria karazana prive ny senita ao anatin'izany, kanefa le fahefana efa nipetraka teo anivon'ny vahoaka hatramin'izay ny vahoaka malagasy dia mifokotany zany. Manangan'ny mpifidy rehetra moa ny aka FM mahitandro ny filaminana sy hanatotosany andidin'izy ireo antsakany sy andavany.
Ny pejana toekarena no ankafantsika ity tapany faharo amin'ny fampiralam-bavao ity, ny tontolo ny fizahantany, ny sokatra omaly any France ao amin'ny Parc des Expositions any Colmar, ny andian'ny fasivy amby roapolo amin'ny Salon International du Tourisme et du Voyage, vahiny manokana amin'izany i Madagasikara izay manana ny trano eva isan'ny lehibe indrindra. Any an-toerana ny mpanan-gazety ny vivavy Fitrarakotondrasoa izay hitondra amintsika ny zava-misy any an-toerana fa indrindra ny amin'ny fandraisan'i Madagasikara anjara amin'izany hetsika lehibe izany. Andian'ny fasivy amby roapolo amin'ny Salon International du Tourisme et du Voyage eto Colmar no misy atsika. Madagasikara no manana toerana lehibe indrindra ary vometatra toradroa izay ampahafantaran'ny Madagasikara ny maha izy azy, ny fototra maha malagasy malagasy ka hisitomana andreo mpizahantany vahiny ho avy any amintsika. Mandalo amin'ny fizahantany amin'ny alalan'ny asa tanana zany izay hitatsika atoriana ireto a, izay betsaka tokoa ireo frantsay indrindra indrindra no tonga siliana amin'izany asa tanana malagasy zany. Tahaka izany ihany koa ny sakafo malagasy, ireto atoriana toreto ihany koa dia misakafo malagasy ranoray izay isan'ny manintona ihany koa ny mpizahantany. Ho an'ny ofisim-pirenen'ny fizahantany dia tsotra ny afatra milamina Madagasikara ary azo tsidihana. Raha antsika ny fanazavan'ny ramatoa Vola Ravelsona talem-panatanteraky ny ofisim-pirenena momba ny fizahantany mikasika izay afatra tiana ampitaina amin'ity salon ity izay. Zavatra tiana ampitaina amin'ireto frantsay ireto zany izay interesse no fizahantany any amintsika dia hoe ny malagasy dia tena mbola tia mandray vahiny ary tena hoe faly mihitsy mandray vahiny hatramin'izao. Fantatra fandraindray misy zavatra mitranga aty amintsika noho ny toetra raha misy eto amin'ny firenena, kanefa ny malagasy dia amin'ny toetrany mihitsy dia mbola tia mandray vahiny. Hoentina amintsika miandalana tanatin'ny fampiralam-bavao ihany ny fanadiadiana momba izay fandraisana anjara ny Madagasikara amin'ny Salon International du Tourisme et du Voyage andian'ny fasivy amby roapolo izay atao any Colmar any France izay. Fa eo amin'ny sehatry ny fandrenana, aiza no toerana tena mahasarika ny olona amin'izao fotoana? Raha ity fanadiadiana iray nataon'ny mpanao gazety ny Vivaha Aina Muriel sy ny Zarandriansoa ity andeha ny toerana ivelan'ny renivohitra no bepity. Antony ny fanalavirana ny tabataban'ny renivohitra fa indrindra ihany koa fidadiavana toerana malalaka. Ny olana kely anefa nanjarina mpitombo avoroeny ny vidin'ny tany amin'ireo faritra ireo izay fidadiavan'ny olona ny toerana ivelan'ny renivohitra izay. Arao ny fanadiadiana. Toerana tsy lavitry ny renivohitra kanefa milamina sy tsy misy ny tabataban'ny tanàn-dehibe izay no toerana marim-pisafidy raha hanorenana trano. Tsaratsara aloha zany zao somary tsy tena ambanivohitra be fa mba manodidididina Antananarivo ihany. Inona no anton'izay? Dia ohatra hoe aiza? Ny anton moa zany mazava ho azy fa tsy maintsy le hoe efa feno loatra Antananarivo dia efa tena manepotra e. Ohatra hoe Ambatomiravavy, Andoranofotsiny, lalana makana Sabotsina Mehanina ohatra na Ilafy. Arakaraka le matamana zany de ohatra lahy zao zay raha morona trano de parti Analamahitsy iny misy anay. Aha, tsy hoe ratsy ny ety ivila fa le toerana nahazatra anao zany no tiavako an'izay. Akora ny ambomanambolagna zao a de ny ampariparti any amoromorony bypass le hitanao le sorti makany ambomaka kely amin'ity. Inona no anton'izay hoe somary mitsitaka kelyny vila zay? Le tabataba hitanao ohatra zao tsy alezy mihitsy a zany tena marina. Ambatobe Ilafy isan'ireo toerana be mpanorina trano, toerana ampolony kilometatra miala andrenivohitra tonga ny jiro sy rano. Ny toerana tahaka izao no tena manomboka ankafizin'ny olona ankehitriny. Amin'ny ankapobeny any tany tena betsaka mpitady tsisy lavitra Antananarivo aloha voalohany indrindra ary tany a eo andalam-pivoarana. Ohatra raisika amin'izany zao itya Ilafy Ambatobe izay a 10 kilometra miala ny renivohitra. Ao amin'ny tilotissement anankiray ity zao a ny zavatra homena ny client amin'ity a voalohany indrindra io a ny accès mako amin'ny terrain, misy karazany roa ny accès mako amin'ny terrain io a, eto izay tazantsika eto a dia avarỳ Ambaty akoho misy accès anankiray. Tao anatin'ny taona vitsy izay ny tombo ary ny androborobo ny orinasa misehatra amin'ny fanamorana ny fahazoan'ny olona ny tany tahaka izao. Fanamorana izay tonga hatramin'ny fanamorana ny fahazoana ny antotataratasy rehetra ahafahana mizaka ny zo rehetra.
maro ny olona efa manankina fanamboarana trano aminay satria efa hita ny olona zany a ny professionnalisme raha ny resaka pourcentage ny olona zay nanantona anay a eo amin'ny 50 isanjato ny reny olona ireny a nanao construction a nanangana trano a niaraka taminay avokoa eo anelanelan'ny roa alina ariary hatramin'ny 2 hetsy ariary ny metatra toradroa amin'ny tany amin'ny toerana toy itony vidiny izay azo lazaina ho mbola tena lafo ho an'ny sarababem-bahoaka mbola eo amin'izay setry ny fananantany izay ihany maro ny eto amintsika no tsy mahafantatra ireo lalàna mifehy ny fananantany anampinina azy ireo indrindra ny voakandroany ny boky kely iray mirakitra ireo fanontaniana rehetra mety hipetraka momba ny fananantany ahitana ihany koa ny valiny izay fanontaniana izay ity boky kely ity boky kely misy pejy 40 ahitana fandalinana sy fanazavana ny lalàna ihany koa androany no nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy ity boky momba ny fananantany ity dia ho arahantsika ny fanazavan'ny mpanoratra azy momba izany zay fanontaniana rehetra napetraka ivoaka tampoka na ny olotsotra tampoko a dia efa voalaza ato avokoa ary mbola tiako any koa manamafy zany a fa amin'ny teny gasy madio izy ity fa nolay lalàna sasany tamin'ny teny vahiny a misy eo fa veranarana ohatra domaine zao a dia efa mipetahan' olona domaine nefa sampandrarany fananantany izy dia nagasitsika ny fandrefesa tany zao dia ataon'olona hoe topo dia napetratsika any moazo zany hoe tsy nataovary aminanana na teny fangako fa le tena mba azon'olona vatana any amin'nysaina ny tanjona dia ny alana amin'ny olana amin'ny fananantany ho an'ny manjanga indray isika ato anatin'ity fanandiadiana manaraka ity andiam-behivavy 28 saika hiondrana ny tsokosoko an'ny arabia saodita no voasaka ny polisy pirenena ao andrenivohitra ny faritry boeny avy any nosibe ny 20 amin'nyreto andiam-behivavy ireto mitatitra izay vavao izay ny ekipan'ny vivahany manjanga arabia saodita ireto andiam-behivavy ireto nofinofony azo zany firenena arabo zany ilaravinahitra iasa hitady volo 28 izy reto avy amin'ny osibe ny 20 ary aveto mahajanga ihany koa ny 100 ambiny mikasany andehantsokosoko izy reto noho ny fisin'ny fandrarana ny fandefasana mpiasa malagasy any amin'ny firenena arabo tahaka ny arabia saodita ny teny fanaovan'zareo anazy zany dia tsotra manao a visa d'entrée mitsofoka ao comore zareo dia ao comore indray ry zareo a no mitady lalana mandeha any a arabia saodita zay zavatra zay nefa tsy eken'ny fitondrana malagasy mihitsy a ny fitandronany zon'olombelona zoma olona de voatery tsy maintsy manao ny asanay zay niaraka misy lasa teo izy reto ny saky hiondrana nytsokosoko any arabia saodita saingy zao voasaka ny polisy eto manjanga izao mazava ny fanapa-kevitry ny fitondrana hoe tsy azo atao a ny mandefa olona hiasa any na ny mandeha any aloha amin'izao fotoanaizao a ary fantatrareo ny antony ka raha misy ny manana eritreritra momba an'izay a dia efa sofotra ao anaty eritreritranareo zay fa zay dia anao ny asanay a ary nareo dia tsy ho tafavoaka eo mihitsy iza na orina sanyiza indray tsy isaika andefa ntsokosoko mpiasa malagasy ho any amin'ny firenena rabotsy misokatra ny fanadiadiana ao andrenivohitry boeny orinasa na olona izay azo enjehina avy hatrany amina resaka trafic de personne raha ny fanazavan'ny mpisehatra sosialy eo amin'ny lafin'ny fahasalamana kosa ny resantsika ho malita tanatin'ny fampialalam-baovao ny fisokafan'ny ivitoerana iray mandray an-tanana mamaim-poana ireo marary ny poliomelita eto amintsika etsy amin'ny hôpitaly HRA etsy ampefiloha ny aretina poliomelita izay mety hitatra ary hitondra takaitra mihitsy raha toa ka tsy tonga ara-potoana any amin'ny toeram-pitsaboana ireo marary voan'izay aretina poliomelita izay isan'ireo 50 taona ny ainana niaraka tamin'ny aretina poliomelita ity olona iray izay hoentina amintsika ato anatiny ity fanandiadiany Aina Muriel sy Njara Andriantso ity 50 taona tsy niteha-tany i Robert ampandriana tahaka izao hatrany ny fiainany tamin'izy mbola kely dia izy voateraka mihitsy izy tsy nandady mihitsy a fa dia mitsotra fotsiny eo ampandriana eo dia mifarana ara le izy a de etrany tonga de miforceko mipetraka de mba mipetraka de aveo indray le izy sady tsy mipetraka izy aloha fababena raha fametina mandeha mikarama fa zaho tsy fako tsy mba tsy nanambady ahako de vetiko mikarama izy de babena fa raha fa ohatra izy apetraka zany de matory eo mpandrina de babena de zay foana ny fikaramanay
Ny aretina polio namely azy fony fahakeliny no nahatoy izao azy. Eto amin'ny hôpitaly izy ankehitriny mitady fitsaboana. Misimisy ihany ilay vola fa tsy voakotika. Alarobi izy niditra alarobi tamin'ny enina dia niditra angamba teo amin'ny tamin'ny fito. Dia tamin'ny fito a, dia amin'ny fito a, amin'ny valo a, amin'ny sivy a, amin'ny folo izy vao mivoaka tao. Dia mitarihana ny tarehy izay nentiny tany aoriana dia mbola hitra ny torana izy. Tsy voavinavina treto ny fandaniana ara-bolana tao hitsabonan'i Robert. Ny alarobi teo no nodidiana teto amin'ny AJRA izy, aorian'ny fandidiana sy ny fanazarana azy kelikely, afaka ny ampiasa beky i Robert ary anomboka afaka hifindra toerana ihany koa. Tahaka ny Robert, azon'ny olona ny baby takaitra noho ny aretina polio atao tsara ny mitsabon'ny takaitra. Manana mpitsabo manam-pahaizana amin'izany raha teo isika. Rehefa raikitra moa zany le takaitra vokatra le sakolo lefa kosa raha dia tsy maintsy fandidiana sisa no azo atao amin'le zaza. Dia inona no didiana? Zay takaitra amin'iseho rehetra mikaingina ny tongony, mikaingina ny tanany a, dia ireny no ilana fandidiana zany anitsiana an'le izy. Dia misy tanteraka tafavoaka le izy, mbola afaka mandeha soamatsara le olona raha matanjaka le ozatra. Tokony tsy hitranga tsony mihitsy zany ny polio raha tanteraka tsakansy an-davany a, manomboka eo amin'ny fahaterana dia efa misy tokony ho ataony vaksiny momba ny polio na ny lefa kozatra. Olona nitondra takaitra noho ny aretina polio maherin'ny 50 manerana nosy tao anatin'ny 6 taona no natao fandidiana teto amin'ny hôpitaly Joseph Ravoangandrenavalina, fiara-miasa teo amin'ny Rotary Club Aing sy ny hôpitaly AJRA ary ny ministeran'ny fahasalamana. Efa miresaka izay aretina poliomielita na lefa kozatra izay ihany isika, ankoatra ny ady manambana ny amotika ny siry ihany koa ny valana aretina lefa kozatra io amin'izao fotoana. Tamin'ny herinandro ambony nahitana tsanganio aretina io ampolony tany amin'ity firenena ity. Manoloana izany, ankizy hatrany amin'ny iray hetsy sy iray tapitrisa no kasain'ny OMS sy ny PNUD ho atao vaksiny. Fanadihadiana teo amin'ny sarin'ny France 24. 14 ans que la Syrie comptait sans cette maladie. Efatra amby folo taona lasa izay isan'ireo firenena tsy nahitana polio intsony i Syria. Tamin'ny herinandro lasa teo, ampolo ny trangana polio hita tany avaratra antsinanan'ny firenena io ka ankizy ny ankamaroan'ireo vo. Ho an'ireo zaza tsy vita vaksiny amin'ny polio, miditra any am-bava amin'ny alalan'ny loto io aretina io ary mivelatra any amin'ny tsinay melohan'ny atongavany any amin'ny atidoha. Mampalemin'ny ozatra tsy ho afa-mihetsika intsony ary mitarika ny fahafatesana rehefa mijanona ny taovam-pisefonina. Avy amin'ny Pakistan, iray amin'ireo firenena telo mbola ahitana polio io aretina io. Ho an'ny governemanta sirianina, ireo jihadista avy any amin'ireo firenena mifanolobidirindrina amin'izy ireo no nitondra ny polio ho an'ny Syria. Nahitana io trangana aretina io mpampiroro ny hiditra tsy ara-dalàna tany amin'ny sisitanin'ny Syria tahaka ny tany de Rosa. Mantany vao nafantatra io trango io izahay dia efa tonga tany an-toerana ny karakara hetsika fanaovam-baksina. Le virus se transmet par l'eau et mifindra amin'ny alalan-drano sy ny sakafo ny polio. Ny zaza sy ny ankizy ny tena moran-dairany indrindra rehefa miaina anaty trano tsy zarizary tahaka izao. Ankizy manodidina ny 5 hetsy no tokony ho vita vaksiny tamin'io aretina io tao anatin'ny 2 taona. Nanakana ny fanatanterahan'izany ny fifandonana nisy tany itoerana. Manoloana fanamigoavana ianareo amin'izao fotoana. Manana tahana fahazotoana manao vaksiny hatrany amin'ny 500 nareo teo aloha, saingy amin'izao fotoana ny ena hatrany amin'ny 500 izany. La campagne de vaccination. Ankizy manodidina ny 1 hetsy sy iray tapitrisa isa no kasain'ny hetsika fanaova vaksiny izay karakarain'ny OMS sy ny PNUD atao an'i Syria. Hetsika izay hitatra any amin'ireo firenena mifanolobodirindrina aminy izay hitoerany mponina mitsopinenana. Mitsotratra ny aretina io ihany koa i Eropa sy ireo firenena manana tahana fanaovam-baksiny ambany raha toa ka tsy misy ny fisoroana. Mbola any ivelany ihany, tanàna Rava sisa no navelany ilay Rivomahery aianina tao aorian'ny fandalovany tany Filipina. Efa matratra 100 ihany koa ny isan'ny olona maty amin'izao fotoana. Ny tapany avaratra sy ny ivo atsimon'ny nosy io no tena voakasiky ny Rivomahery izay nitondra tafio-drivotra hatrany amin'ny 500 sy 300 kilometatra isanora. Lalana mampifandray tanàna maro amina tanàna sasany no tapaka. Marina Itondraviny no nanangona ny vaovao momba izay teo amin'ny sarin'ny France 24. Tsy ny fankahitana tahaka izao ny orina tany Filipina. Sakany rivotra izay mahatratratra any amin'ny 300 kilometatra isanora mahery ny tetezana sy ireo tramo ratsy orina.
mameny arabe ny sisan'ny rotrandrava divitrandrano tanteraka miezaky ny midy aman-trandro mpona ny toerana sainga ahina trano ny atafiditra ny rano anaty tranony anoho ny hamafindrivotra izay mahavaky fitaratra mihitsy natratra tapitrisa nisan'ireo olona nafindramonina melohanna tonga avantsi rivotozy ity iray tamin'ireo ity irayn'ny mpianakaviana izay ny safidy ny andaony tranony noho ny hamafy ny rivotra sy ny fijojon'ny orana tsy ny olondrehitra nefa no hafa ny soroka ny loza tahaka azy isan'izany ireo tatsambo ampolony anatin'ny sambo efa topatopany onjandranomasina ity tsy misy afa-tsy ny fandaozana ny sambo ary ny famonjainany morotsiraka amin'ny alalan'ny filomanosana no azon'izy ireo atao ny morondrano izay tsy mbola midika ho fitsaharana matratratra ny enina metatra mantsy ny onjandranomasina omaly olona fito no efa lasany noho io herina eo tsy tifon intsony ny antsonyny sampana mpamantatra ny toetrandro ity andro ratsy ity fa super tifon mihitsy misy tsasantsasany tamin'ireo tanàna ny filipina no efa nanomboka manadio ny loto navelan'ny rivo mahery eo taorin'ny fandalovany mbola anatin'ny loza manamana trany eny fiazy mizotra makany vietnam mantsy ity andro ratsy ity mbola hina ihany koa ny akaran'ny heriny noentina tamintsika tato anatin'ny fampanalam-bavao tamin'nyity herinandro ity ny fodimandry ny mpanao gazety ny onjapeo-pirenena jean paul razafy mahatratra ho fanomezam-boninahitra ny asa vitany ity mpanao gazety ity ny telopolo taona ny asany tao amin'ny onjapeo-pirenena ary dia notoloran'ny fitondram-panjakana ny maroboninahitra commandeur de l'ordre national malgache izomaly laram-boninahitra izay natolotry ny ministry ny serasera tapitra ny fampiralam-bavao tamin'n'ity arivo ity mankasitraka antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany amin'ny alatsinainy indray ny fotoanantsika manaraka miaraka amin'ny sampany fampiralam-bavao an'ny viva velo matompoko